Mianta! Mianto ô! Oui! Mandeha mianatra angaha ndry andro amin'ny maraina? Andeha ho any amin'ny bibliothèque izay fa rahariva vao mianatra. Ahay, dia mba dalovy araka ilay akanjoko any amin'ilay mpanjaitra azafady a. Mba ametraha mama vola za fa tsy manana tsony a. Fa angaha akia efa lany sahady ilay argent de poche ndry iny a. Ka hitan'i mama, nindramin'ilay namako ilay izy fa manana problème be izy dia tsy naveriny nefa omaly ny fotoana nomeny. Ny anareo koa ny problème an'olona hitanareo fa ny anareo tsy mbo hitanareo. Ss. Jereo izany fa misy mandona. Mipetrapetraha ary e. Azafady manelingelina. Ah, tsy maninona. Fa avelako eo aloha ianao fa ndeha teneniko vetivety izy a. Ay, eny ary. Fa iza akia izany? Ilay lehilahy mpiara-miasa amin'ny maminiko. Dia nampandrosoan-dry izy? Ao amin'ny salon ao. Dia maninona izy navelan-dry irery eo fa ndana aloha mba resaresao. Hum, tsy mahay miresaka amin'io izany ary mama ka. Tsy fahalalam-pomba re tsy izany fa ndana teneno vetivety izy hoe haka poketra vetivety fotsiny aho. Izay an. Izany an. Momoy a, ahoana ny week-end-tsika efa mianaka? Tsy aleo ve lesy mba makany amin'i dada indray ah, sa ahoana? Any amin'i dada foana ve? Sa aleo mba miova kely indray e? Zavatra eritreretiko izao an. An? Eny amoron-drano manao pique-nique kely. Tsika efa mianaka. Shh! Ka za nge ry Lanja kamo e! Tena reraka be mihitsy aho zany. Io indray ndry. Tsy handeha izao ndry io manao an'izany. Fa manina moa tsika raha mipetraka maka aina ato an-trano dia ry dada indray no asiantsika maka aty raha mangina ry zareo. Manahoana ny fandehan'ny asanareo sy Randrio Roger a? Mbola be mpaka ihany ve le biby? Hum io mihitsy zao mahavaky ny lohako eto Rahary a! Sady be maty hoa le zanany. Ka naninona raha najanona raha izany fa ohatran'ny mivoaka anie ny be dia be no miditra e! Naka position tany amin'ny banky aho izao a! Tena be dia be mihitsy ny vola mivoaka ao. Fa oviana ianao ny tany? Ko le omaly iny ka! Ay! Ko amin'izay ve dia intelo isan-kerinandro misy olona maka foana? Fa angaha ianao tsy mba maka mihitsy e? Eny e, maka mampaka ny any ry aho fa sy inona moa ty izy e? Ilaina any am-piasana le izy de mampaka olona matetika any ihany aho ka. Ah, niantso teo tokoa zao zany associé anareo vaovao zany. Lasa nitamatava hono izy fa rehefa tonga izy de mifampiantso any nareo. Fa te téléphone inona no nentiny aty eo? Portable anao ka. Ianao koa efa tenenina. Be kitihity ohatran'ireny inona ireny. Odry, ko avela any eny fotsiny eo zany? Avelao any eny fotsiny eo fa tsy ilana be rairay. Fa sao dia adala ary ty anao ty? Fa hatramin'ny oviana indray any tsy mahazo mikitika ny portable anao intsony? Sa misy mahamahana? Aza dia mirediredy anie Rahary marina mafy a! Sady associé vehivavy le teo a! Fa angaha moa dia voatery ho lehilahy foana ny atao hoe associé sy mpiara-miasa aminao e? Hum? Antitra vao be ny tanora. Aza dia mirediredy re Rahary marina mafy fa dia mahamenatr'olona. Marina e! Hum. Dia ny tsaroako dia izao. Teny lila ianao an. Araraotiko kely aloha an. Tsy mahalala fomba mihitsy. Ko maninona koa ialahy raha mba miteny e? Rehefa hitan'ny samy masiaka ve tsika sy ialahy tsy hatahotra ihany izy ny farany? Ao sarobidy? Aa, ao daholo. Sarobidy! Avia aloha eto akaikin'i Dada. Efa nihinana goûter nareo? Biscuit fotsiny no haninay. Hmm, biscuit fotsiny no haninareo tao? Hmm. Tsy namely lila ronono? Mbola tsy nihinana ronono izay. Zao a, antsoin-dry Lila dia asaivo manao ronono izy. Dia hanao fanorona iraka amin'i Dada sy Neny? Eh. Dia maka vato. Zao ary, teneno io laka vato kely. Dia manao fanorona miaraka amin'i Dada sy Neny nareo. Ndana haingana a! Ndana alaivo. Haingana ndry a! Azafady ramose, tsy niakatra angaha patron-nay androany? Miakatra eo izy ka. I monsieur Randria? Ah, monsieur Roger ka. Rafatro e! Mhm. Tena hiala mihitsy aho raha izaho mitohy ka. Karamako izao telo volana tsy mitambatra any. Izy sita. Ka maninona raha miteny amin'ny Randria e? Ka izy patron-ko. Ka hono hoa, inona moa izany ny biby tena mba iandraiketan'i sy ato aloha e? Mampisakafo an'i Autriche be ny ahy ka! Humm! Dia ahoana ry se le izy? Mba mora tezaina ihany ve sa. Izany mihitsy mahatonga anah kivy, ny asa mafy, karama tsy azo. Nefa tsy hitako ny atao, madame Autriche efa zatra anah. Ka dia izao indray ary e, raha mety amin'i se an, dia izaho no handoa ny karaman'i se. Ary ny olana kely fotsiny an dia izao, ny ampondra no tena andraikitro ato. Izay no mba anjarako manokana. Tsy maintsy mivadika any amin'ny ampondra izany se. Dia hitako ahoana izany madama na izany? Oadray, fa angaha moa ity se ity efa manambady? Ah, madame Autrice ka! Hay! Izy hanome ny sakafony. Izao e, samy karakarain'i se izany an, ireo biby ireo e. Ka rehefa tonga Monsieur Roger an, dia mifanamboatra ihany izahay mirahalahy. Dia mba mahazo avance kely izany izao. Ah, handray client any amin'ny birao an, dia miakatra any se avy eo. Mijanona teo indray izany Madame Autrice androany. Hum, ataovy mitovy tsara ny fikarakarana an'ireo biby ireo a. Tsy misy idiran'ny lesoka amin'izay karamanao any amin'ny Roger izany. Eny ary e. Tsara ny sary. Efa lasa angaha ilay zanako teo ry Rado? Eny tompoko, ohatry ny efa lasa izy teo a. Tena tsy. Ity tompotompoko anao ity mba tsy laitrako mihitsy ka. Tsy aleonao ve antsoina hoe Fifi fotsiny aho dia vita? Ka sao dia tsy mety izany ka. Tsy mety ahoana ry Rado a! Ianao aloha sao dia hisotro whisky fa misy ange aho e! Hum, tena misaotra betsaka madama fa tsy mahavoa loatra an'ireny aho. Fa Rado ity ve mihafahafa sa. Tsy mihafahafa mihitsy aho madama fa. Njay indray ilay madamanao. Tsy tiako mihitsy ianao miantso anah amin'izany madamadama izany ka. Andao aloha za aterinao vetivety fa ho any amin'ny banky za dia avy eo indray tsika sy ianao dia mandeha miaraka misakafo any amin'ny restaurant sa ahoana? Ka. Tsisy an'izany ka izany ry Rado a. Mba hifankazarantsika dia mandeha any amin'ny toerana calme tsika miaraka misakafo dia miresadresaka mba mifankalala toetra e sa Eny ary e, tsy maninona. Hum. Allô, bonjour ndry. Efa hoe mbola miasa aho ah. Aleo fa antsoko ndry avy eo e. Zay? Ok. Vita. Ndao ary tsika e. O retsy e! Fa inona ity mipetrapetraka ity? Indrindra rehefa tsy mivarotra any an-tsena dia tokony handamindamina ny ato an-trano. Za anie nenitoa efa navita ny asa rehetra e! Sady fanina be mihitsy ary za ny zahako, sady ny lohako ary marary be. Izany mihitsy no mahavoa anareo miasa itony. Rehefa tsy marary an, dia mamoromporona. Nefa ny inona? Kamo! Avereno kely hoe volana izay vavanao izay e! Fiheverinao mpiasanao ve ity fary ity e? An? F'inona no tena fiheveranao an'io zaza io e? F'inona no tena fiheveranao azy e? Maninona izy no ataonao ohatran'izao e? Fara, mandana kelika aloha ianao anaka kaloha fa resaka kely izay sy nenitoanao an, zany an? Fa atao inona fotsiny ary izy iny e? Hovokisana fotsiny hibotsina ato? Mety makarainao ty teniko ty a, nefa ny henonao tsara. Ary zay ny tsy amezan'Andriamanitra zanaka antsika sy anao hatramin'izao. Mihasoan-janaka ary tsika hotezantsika hitarafany hoe manahoana ny fomba hitezantsika azy. Ireny no anaovanao azy. Aza mba mifandatsalatsa kely rangahy ty an! Zavatra tsy mitovy mihitsy izany. He zany izy hoe ndray zaza tezaina, ndray zanaka nateraka, raha mba omeny indray aho indray andro any. Zao no teniko aminao a, ary tsy hamerina aminao impiry impiry amin'izay teny izay aho. Mba fantatrao moa, maty ny renin'io zaza io, avy eo koa dia maty ny rainy. Za, za ny solon-drainy, ary faty drako ny rain'iny zaza iny. Mazava aminao, tsy afa-miala amiko iny zaza iny, adidiko iny zaza iny. Azonao tsara, aza ataonao ohatr'ireny intsony izy amin'ny manaraka. Za ny solon-drainy. Du nouveau chez Génie du Meuble. Pour vos salons, des véritables cuirs de... Mianta! Mianto! Oui! Mandeha mianatra angaha ndry andro amin'ny maraina? Andeha ho any amin'ny bibliothèque izay fa rahariva vao mianatra. Ahay, dia mba dalovy araka ilay akanjoko any amin'ilay mpanjaitra azafady a. Mba ametraha mamavoly za fa tsy manana tsony a. Fa angaha akia efa lany sahady ilay argent de poche ndry iny a? Ka hita. Momoy a, ahoana ny week-end-tsika efa mianaka? Tsy aleo ve lesy mba mankany amin'i dada indray a, sa ahoana? Any amin'i dada foana ve? Tsy aleo mba miova kely indray e? Zavatra eritreretiko izao an. An? Eny amoron-drano manao pique-nique kely. Tsika efa. Ay. Fa iza akia izany? Le lehilahy mpiara-miasa amin'ny maminiko. Dia nampandrosoan-dry izy? Ao amin'ny salon ao. Dia maninona izy navelan-dry irery eo fa ndana aloha mba resaresao. Hum, tsy mahay miresaka amin'io izany ary mama ka. Tsy fahalalam-pomba re tsy izany fa ndana teneno vetivety izy hoe haka poketra vetivety fotsiny aho. Izay an. Izany an. Mipetrapetraha ary e. Azafady manelingelina. Aa, tsy maninona. Fa avelako eo aloha ianao fa ndeha teneniko vetivety izy a. Ay, eny ary. Mama, nindramin'ilay namako ilay izy fa manana problème be izy dia tsy naveriny nefa omaly ny fotoana nomeny. Ny anareo koa ny problème an'olona hitanareo fa ny anareo tsy mbo hitanareo. Jereo izany fa misy mandona.